tenin'Andriamanitra amin'ny fiatrehana fakapanahy. Izay indray jerentsika ao anatin'ity video ity a, manasanao anaraka ny zanatra farany a, ao aorianan'ny générique. Fara miarabantsika rehetra tompoko tonga soa anatin'ity video vaovao ity. Ny mpanomponao narendram-pamonjenara Kotoniriana no miaraka aminao eto a. Tamin'ny heriny isika niresaka torohevitra dimy a mba tsy hatafalatsaka ao anatin'ny fakapanahy. Raha tsy nahita an'izany ianao dia manasa anao hijery an'izay video izay. Manasa anao ihany koa hisabona ny pejy a mba hita video bidibe tahaka izao. Tenin'Andriamanitra hiatrehana fakapanahy. Voalohany, sambatra ny olona izay maharitra fakapanahy fa rehefa voazahatoetra izy dia andray ny satroponahitra ny fiainana izay nylazain'ny Tompo omena izay ti azy. Jakoba toko voalohany a ny andinin'ny faharoa mbiny folo. Faharoa, miareta tory sy mivavay ianareo mba tsy hidira anareo amin'ny fakapanahy. Mety any ny fanahy fa nofo tsy manan-kery. Matio toko fahaenina amby roapolo a ny andinin'ny faharaika ambin'ny efapolo. Fahatelo, ary noho izany dia resa avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahafahanareo anohatra amin'ny andro mahory ary rehefa vitanareo avokoa hahafahatra ianareo. Efesiana toko fahaenina andinin'ny fahatelo ambin'ny folo.